Tontolon'ny fanatanjahantena fitaovana maro no natolotry ny mpinohida ho an'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny alakamisy tolakandro lasa teo hoentina ampandrosoana sy ampiroborobona ny maison des jeunes no antony ireto fitaovana ireto ampiasaina ihany koa amin'ny antony samihafa ilaina azy. Tanjon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena tamin'ny fametrahana ny maison des jeunes ny anome sehatra fahana ivelarana sy ametraka azy ireo amin'ny toerana tokony ho izy ireo tanora malagasy. Izany natao dia mba hatsoronan'ireto tanora ireto any amin'ny filan-dratsy. Mba hoentina manatanteraka izany tanjony izany ary dia miara-miasa mpiara-monina antoka isan-karazany ministera. Alakamisy tolakandro teo dia nanolotra fitaovana ho an'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny mpinohida mba hahafahana manatsara hatrany izany maison des jeunes izany. Fanomezana izay nahitana fitaovana ilaina amin'ny mozika sy ny fanamafisam-peo, fitaovana ara-panatanjahantena ary fitaovana isan-sokajina ampitombonina ny fivelaran'ireto tanora ireto toy ny fanaovam-bolo, ny fikarakarahana mofomamy. Izao fanomezana izao moa dia tafiditra indrindra amin'ny fanohanan'ny mpinohida ny tetikasa fampivelarana sy fampivoarana ny tanora ahafahany manana toerana eo anivon'ny fiarahamonina. Marihana fa efa maro ny hetsika efa natao tamin'ny taona 1500. Raha tsy teny ankoatra ny fanamboarana sy ny fanatsarana mivantana ny maison des jeunes ny isa 5. Tamin'izany no nanatsarana ny kianja fanaovana fanatanjahantena sy fanolorana boky ary kilalao. Nandritra ity fotoam-panolorana ity dia nilaza nisy ny tanora sy ny fanatanjahantena Andria Mosarsoa Jean Isé fa tsara fitotona izao fanomezana izao satria mifanojo amin'ny tetikasan'ny ministera anatsara ny maison des jeunes amin'ny ankapobeny amin'ny alalan'ny fanomezana asa ireo tanora sy ny fijerena manokana ny fahasalamany. Nanamafy moa ny tenany fa tanjon'izy ireo ny ametraka maison des jeunes isaky ny distrika atoato.